Ary aiza Liana karaha mbola tsy mety avy ramamany? Tsy mbola mianatra hira am-piangonagna ka zare, tsy hainà moa zany ka tsika igny chorale. Ehe, za koa tegna isaorako Zagnahary fa nameno Zagnahary talenta mihitsy izy ary tena première voix tegna mahay zanaka tsika igny. Ary manakory moa nareo fikambanam-bahy avy am-piangonana ao io? Manakory hetsika nareo amin'ny fety toy ay? Aza he kako ndriky tegna fa mihetsiketsika e, surtout am fandriaragna lamba valo mars ho avy tô koa. Zay. Aleo mba mandray anjara amin'ny filaharana amin'ny valo marsa fikambanam-behivavy am-piangonana antsika ao satria anisan'ny fikambanam-behivavy manana ny maha izy azy koa anie nareo e! Fa zahay komitim-piangonana malou zany tena miezaka mafy mihitsy manao vinavina mba ahafahan'ny sampana jiaby ao am-piangonana ao mihetsiketsika. Mba mahavita adidy salasala amin'izany. Ary voka-dehibe ny fikambanam-bahiavy moa izany amin'ny alahady ho avy io aiz! Azonareo amin'ny androny mihitsy io madama a! Ary pasitera zay kony tegna nitady anah tam-piangonagna tao e! Asa fanao jeré. An! Tegna tsy haiko koa zany. Zay sy katekista baka nikoragna faraparany tao fa za otrany tsy nifanena taminazy mitsy. Ya, andraso basy za ndeha pody indray mandeha am-piangonana any fa sao de tena zavatra ilaigny meky raharaha zany. Magnino moa tsy harivariva fô nampody aminjare itan'andro matsagna be eh be zare ze mihina. Oa! Ary moa efa antragno atao papa sy mama. Tena nankory moa fitarign'asanareo ô! Hiranay chorale tam rakitra igny ta. Za tako ny mama tsika tafikôhaka satria ambony loatra klensy igny tao e. Za baka vao nahita angia mpamelo orga nareo igny tao eh eh iny ano za tapatenda fô lianina ndraiky io. Ary ziko natany ambony marigny e! Oa raha nagnankory loatra moa zigny ta. Ha, tsy ohatry fanaovanareo repetition am-piangonana nga ka kony hiranareo farany teo iny. Ah, are tokony atanareo marais re le repetition mba tsy voany tampoka magnan'igny anao. Tsontsoko eto baka anao mba namenjagnahary feo ke. Ehe, ohatry nanjary fô le raha. Ma, na nanjary ndraiky moa ambory zegny. Ndao amizay liana manasy kapila e! Avy amizay tonga de efa voary vary fa tsy katô ty hinagna andro fa matsagna magnaniry avy avy l'eglise avy agny. Le godrogodro natao lavanty tao igny malôha tonga de efa tapitapao hisy nanana tsendriky fa mbola nasy kapila zay vao andoatra hanigny ah ela loatra zany. Ya tegna marigny papa satria za tegna tia hihinagna marigny ale malôha tô tapitapahagna vozemana sy kapila zany. Zay izy. Tô de anapaho hely malôha zaho tsotsotra ambony fandriagna ary sady miôtaôta jus sady mijery télé ka. Ah igny nihina, tandremo ndriky boy am raha geda be io eh. Zay hôhôhôhôhôhôhô Toy dônko fa tsy godrogodro tsony fa mangitakitaka. Eh papa, mbola tsy niova fô. Zay ataovy malakilaky fikarakarana hanigny agny zay Liana fa hafa foana vary zay fa tô tsy de mavoky loatra anie tô i. Ao ia papa. Ah! Amin'ny anaran'i Jesosy nanagna godrogodro tô ihany. Hitanao rapapany. Ha! Hanelikely edy anah zany edy eh. Ah, nankory? Zay tegna misy raha ila ilako fagnampiagna aminao eh. Ah, ino zay? Izay hariva bôka mandeha am-piangonagna anke zah mitariky fotoagna akay ke zah mbola tsy mahay mitariky. Mbô ampianaro edy. Oa! Ary aman-dreny be ohatry ataonao io ka ty tsy mahay mitarika fotoagna? Le mitarika anie haiko fa tô le mitory teny tô tegna sarotro aminahy, tegna tsy haiko karaha tsy tafabakako fô. Mangalà andalan-tsoratra masina tegna haihainao akao de azavao, azavao amin'ny ara-bakiteny de tena heviny de inona ny lesona azo tsoahana de zay, farano mivavaka vita, tsisy ankoatran'izay, aza mitady tantara lava be ankoatran'izay ianao fa manjary tafidoro ny olona tokony hitandregny toriteninao amin'io. Sady io anie madame na de ameko sopapa na hoe ampianariko mahakasiky toriteny zany anie io tsy tadidinao tonga ary fa mivavaha fa mba Andriamanitra manome hevitra anao magnaboaka ny ao am-ponao tsisy ankoatran'izay zay zay fa ah za tokony mbola hi-relax tsara eto ah ah ary nahay olona nanamboatra godrogodro ty ramamany. Ah nandriky fangoegnana natao hogno tsy mbô ta môramôra. Avy pare ho ze kama eh. Ary efa nifaretina môrôntsika ze ko nandry bokin-kena. Ehe, mandrapatongavanareo akama mety fa mandevy zay satria afa natotrika am môtro akao izy. Sady anao io Liane a, anatra ataoko aminao babanao izy ity, aloka ho andry mba mivavaka, aloka hihinagna mba mivavaka, aloka hiboaka ny tragno andeha hianatra na hoe salasala amizany mba mivavaka satria Zagnahary tompony raha jiaby iainantsika ty. Ma papa zany eky raha koragnina zany raha tegna tsy ary ndraiky hadignako e, tsy ary ambanin'ny zavtra anah zany papa ze raha atako atako amin'ny anaran'i Jesosy aby. Fa zay ndraiky papa ndraiky mama misy raha ontoniako reo e. Ah ino zay? Zio moa ndraiky ho zaho, atsika kristiana magnano tô moa mbô manjary magnano fitiavagna. Ino koa raha magnano Karaha zany? zany koa ma ino? Azafady edy Léopold a! Anà moa fa hody? Oa! Hody edy e! Andro faligny be to ke mbola hagnino fogna? Na ke nanakôry moa? Tegna azafady hely edy izahay misy raha koragniko aminà. Oi! Antsika tô rô liana tsy hikoragna amin'ny tokotanin'ny fiangonagna eto fô manjary hitan'ny mpiara-mivavaka zala fa baraka antsika e! Ary efa iarahantsika mahita dy ôlo chorale araiky miaraka amintsika reo, maro tia raha e! Aha, zany ko nikoragna tsy hela be na za tô mbô voasiaka mody haligny moa noho ny koragna tô tiako hatao aminà noho ny antsika mifankatia zany de Tsy maintsy hitako aminà zany le koragna ke andraso hely azafady e izy ko mety. Ary izy ko magnanjany dy Alpha sody koragnanà zany lianne a fa ataovy malakilaky fô hainatsika tô samby kristiana e ary andro io may haligny fogna manjary fa karaha baribô fô tsika mikorokoragna mimezimezigne eo. Zao basizy Léopold e, atsika boka samby zanakan'olo am-piangonagna akato ke, mifankatia atsika, ary efa helahela nifankatiavantsika zay ka Misy vokany zigny e! Hum ehe, ino zany vokany le fankadiavantsika e? Takatra ray aman-dreninao de andeha tandreo vady forcé moa? Ya, hitako ndraiky anie papanao fa somary magnanagnanitra antsika amin'ny tanora akao resaka giagiahan-toaka, sigisigara, misesetry sy ny tariny. Haiko ndraiky izy tsy mety fô resaka vady forcé zany tegna ialagna tsiny lianina e, tegna ialagna tsiny betsaka dia betsaka aminareo mihitsy, sady vady forcé zany mbaka tsy hita agnaty baiboly aka mihitsy. Ya, marigny ndraiky raha koragninà zany tsy hita agnaty baiboly Léopold a, fa araiky tô ndraiky tegna hita agnatin'ny baiboly le hoe miteraha de mamonoa ny tany. He! Ke ino moa raha tokony hidirantsika roa amin'izany? Tsy tsy haiko e! Tsy haiko ino tokony hidirantsika amin'izany Liana a! Léopold, efa ela kony antsika nifankatia oe. Mety tokony mbô fô hainao eky raha tiako hikoragna anà karaha magnolakolaka fô mikoragna zany. Zao basy izy e! Potseriky aminà mintsy ny tegna marigny. Za Léopold bikibo e! Humm! Poa! Fahotagna mamono mintsy raha koragninà zany, loza mitatao. Zany koa raha ohatra regny ny ray aman-dreny am-piangonagna ka manakôry aminao Liana? Aha, antsika rô tsy maintsy voahongogna amin'ny farany e! I salakady fa baraka ray aman-dreninao, fa baraka ray aman-dreniko, sisika amintsika eky vao maika fa baraka fa baraka. Ya, haiko koa nene raha zany Léopold hafa baraka e! Fa matoa izy volanke aminah fa tsy tongako za ze raiky, ary raha tô tsy vatoke tsy hitombo. Tsy maintsy hitombo fa izay ny farany dia ho hain'olo jiaby ke ale zany izay mbarako namagna anjany mbo samby mitady hevitra itsika aminazy tô za ngia fahitanà mahay mahia fogna miasa lôhany raha tô ana amin'i mahay botabota fogna. Ah zao izy liana e, ambarako anà tsara bekiny edy e, zaho hitanà hoe tegna mbola tsy te hanambady mitsy zaho i, ary mbola tsy tiako hain'olo ampiangonagna antsika karaha zany, dikan'izany ke alao liana e. Ha! Lalahy tegna misy devoly enà Léopold e! Kenazie zany moa mieritreritra fa raha koragninà zany tsy fahotana anatrehan'Andriamanitra? Ary mbola tsy vitan'izany koa, mampigadra mintsy raha atanà zany. Mirekireky! Mety za mintsy ny hifoaty magnaraka raha i. Ke dikan'izany Léopold? Tsy etahako zany fa tena fahotana be anatrehan'Andriamanitra raha koragninà zany e! Anà tsy mbô mandiniky raha zany tsy mety! Raha nandrasako aminà fogna Léopold de hoe alô aroso ny raharahantsika nefany tsy zany ny tamponà tsy nitovy le tagnaty foko. Raharaha hein! Ary enao kofa tsy agnaraka raha koranky jaliana ba tena manokagna problème anao e! Aza mipentipentigny aminakahy, aza andesidesiny aminay agny koa. Aa! Zany zany no tegna hevitrinà farany Léopold. Ie, zany teniko farany Liana. Tsy anignenanà ndraiky raha koragninà zany. Tsia! Ino moa raha anignenako am raha manjany? Fa raha fa baraka be magnanjany ke loha helinao tsy angalana zany. Aa na de za ndraiky fa aza taloha hely magnanjany aza magnano fiteny ratsy be magnanjany fa tegna tsy mety. Ary atsika Léopold samby tsarain' Andriamanitra am raha atantsika. Tsy magnino zany fa ame vôla basy zaha angalako zaza tô izy kô zany edy nisitrika mifôna. Tokony zany mba karaha volagninà fa tsy raha magnano mitorotoro teny lavalava akeo. Ao, tonga de efa transfert aky am telephone anà ze de ze ody raha zany de. Za tô tsy hagname vôla maro anà ody liana e, 500 mille fogna efa mahavita azy io. Aa! Dia manankôry aminjay zany fiarahagnantsika aorian'izany? Eish! To de mibarakay fiarahagnantsika fa tsisy lavalava koragna kilianne. Ary nareo vehivavy mampiditry andro amin'ologno fogna tsy hainao mihoapampagna raha te tanao. Ao, afa aminao agny vôlanao e. Eya fa voaraiky izy tô Léopold, merci beaucoup. Kô tsy tia tanà Léopold e, miaritry marary an-tragno ka, mety fa hainà fô. Aa! Ehe, zany edy haiko aminao hagnano tapa-kevitry am raha zany edy e, zay fô ok koa e, andro mahay aligny fô anah mbola lava koragna koa. Eh! Sagnatria ny vava zany de ngala zanako tô. Ary tô izy kô lako, tsy maintsy mamono ologno zah. De alefo izy zany tsy elako, alefo zany fisarahagna fô ninay tsy mampagnino zaha. Ary mamelà heloko Léopold anah Zagnahary fa tsy fantany ze ataony. Mama! Wa mama! Zany zanaka anah magnaokogna am-baravaragna zany Katy. Tsy migadra tonga de efa midira. Aa ia heveriko raha nigadra sy tô te mama. Ino moa raha nahataraiky be ry andro aligny jiaby tô eh? Za koa no gaga za io. Inona moa odianao andro alina ty Eliane? Tadidio tsara Liane a! Aza mangala baraka zay ndraiky mamanao. Ray aman-drenim-piangonana zay hitanao io. Mamanao prezidantin'ny fikambanam-behivavy ao. Zao hitanao io anisan'ny lohandohan'ny mpisorona ao anatin'ny fiangonana ao komity. Anao angala baraka zahay vehivavy ohatranah mody alina. Atsika anie kristiana Liane e, fa tsy zanaka jentilisa. Marigny zany papa fa zay atako mbola nianatra hira e. An! Dia mba nisy nanatitra anareo tagny? Ia, nisy mpagnatriky. Ia, zah ko ndriky naharegniregny olo nihira tafa, ambarako raha hoe tsy taonao e. Aa eh raha ohatra moa zany any an-tranon'ny ray no misy anao tsy maninona satria aleoko edy maregny hoe tany am-piangonana anao toy izay maregny anao hoe nandeha namonjy bal igny fa za koa maregny an'izany ny Liana roasiko tsy ho zanako intsony anao satria mangala-baraka za amin'ny fiangonana. Sagnatria ny vava papa zany de ngala-baraka re, afa haiky aby jiaby zany iarivako aby. Zay ambelako anareo fa andro fa mihaligny za ho andry ramamany maloha e! Dia aza adinareo mampiditra rano tany mbola misy lamba mitapy ao Liana a! Aa ya papa, bonne nuit basy. Zay izy Liana e, ampidipidiro aby raha antany ka fa za zany tegna andoha ho andry, papa na zegny raha mila tambitambezigny. Oa, ehe mama, aza beky edy, za misy raha koragniko aminà. Afodia hely varavaragna papa i beka ave tsy regny raha koragnintsika. Koragna ino loatra moa zany akaiky e, tsy tianao regny papa na. Ehe mama e, tiako antsika roa fogna, ary efa zikedy fotoagna tokony hivolagnako zany fa sao de tara loatra. Humm ary ndafodia basy varavaragna e ve volagno raha volagnina fa za zany tegna fa toandry. Ao ia mama andraso basy. Ino loatra moa raha mahazo zaza to o? Koragna anazy tsy tiany regny papa nefa papany mitarimy izahay ok ato. Andraso ato mbô tandrignesagna zany niany. Ah alefaso aminjay ny koragnanao e. Zao izy mama e! Anah olo mbo fa nandalo fahatanoragna fogna, tegna hitako izy tô fa malama maiky. Hum! Ino moa raha tena koragniny am malama maigny zany akagny e? Zany mintsy ny tegna hitongavako za hikoragna izany aminah mama fa izy kô regniny papa raha koragniko tô mivadiky disco antragnontsika akato. Ataovy malakilaky koragnanah zany liana fa za toko toandra e! Eh zany baka zy mama kia. Zay hitanare mbo fa olo geda afa 19 tagno. Haiko ndraiky mama zaha diso anatrehan'Andriamanitra ary efa nifona taminazy zaha. Ary haiky za diso aminare ray aman-dreny koa. Ke noho zany mama, sakavy mifona aminao aloha doka za aloha ka za agnaboaka koragna tô amina. Tegna mifona za mama e, mifona aminà. Hitanà Liane e, ataovy maregny koragna zany fa zay hitanà tegna fa toa ndray. Tegna azafady mama e, mandongalitra anatrehanà za, tegna azafady, mifona azafady aminà mama, tarigneso raha koragniko tô fa koragna maregny zany fa kabarin'ny hafa koa. Ary volagno malakilaky eky baka raha zany haiky ndreky anà tsary nagnantso za mangingigny magnano tô nagnano koragna karaha tô hatry na zanak'ônà zay. Mama, naditra za hitanà i mama e, ka bevoka za mama. Nagnino? Ora mamany e! Ora mamany e! Akory manao? Anao tsy andeha hamonjy maraim-piderana am-piangonagna agny niany ty? Ma, anah nda fogna aloha fa tegna mangagna aloha anah zany e, za niany tsy afaka hely. Aa zay, ary ary an-tragno e! Zay fa za andeha za. Hum, ya. Ha! Maraindraigny anao zany nifoha lianina a! Ary ino raha ataonao ambony seza akeo? Ehe, tsisy ino aby zy papa. Za nahaligny boka tsy nahita tory igny de nifoha maraindraigny. Anao marary? Ehehe, za tsy marary papa. Aha, mivolagna koa marary indesina l'hôpitaly agny. Aha, za tsy marary papa fa nifoha maraindraigny fogna. Aa, ary andao agnaraka za andeha am-piangonana any hamonjy maraim-piderana raha zany ka. Ma papa za tsy afaka e, mivavaha ho anay ndraiky mama fô malôha fa niany tô za tsy afaka, niany marandraigny tô fô ndraiky. Aa, ehe, tsy magnino zany, hivavaka ho anare za zanako. De zao an, Volagno mamanao magnano sabeda izy niany de mividy lakosira bazary kely eo. Aa ia zany ka boka tian'i papa. Ia ia zay zay fa gadrao tragno eh. Aa ia ok boss papa mivavaha ho anay eh. Ia ia ia. Wala, Liana vao marandraigny be mikoragna am papany zany? Raha tsary fahatany eky mifoha marandraigny be magnanjany. Eh, mafy regny za zanako igny moa, tsy haiko feky raha ataoko izy igny eh. Andraso za zany andeha aminazy fa za zany ko miasa loha miaraka amizy igny. Ary raha tsy raha seky mba raha papany. Wah, nango re karaha nifoha narandraigny. Ehe, tsy zany boka mama moa zanahary igny tegna tsy nahita tory kony eh. Niasa loha raha tô za tsy ary nandry. Fo narandraigny aminjay za satria afa tsy tamagna ambony fandriagna ke. Eh zanako o, atra tataoko ny zy zanako tsary tafany zah tô lahaly mbô nivadibadiko fôky miasa loha miaraka aminao i. Ary raha tô tsara manjary mba rapapana zany kô regniny hein afaka raha gôsy eh kepakepa hamboambo. Ke azovy mô raha vinanto nazahoana azy io ô? Léopold izy nazahoako izy tô mama, le bassiste akao igny. Oa Liana, Olo chorale araiky aminareo ka fona zahoana azy ke mbô ino mô hevitry nazy amizey. Hevitry nazy amin'izy toa mamalagna zany ozy izy fa mangalabaraka ray aman-dreniny aveke mangalabaraka ray aman-dreniky zany. Zah ko liana tegna mbô mitovy hevitry am Léopold zany satria afaka zah tsisy ty hiditry bangobango raha magnanjary ale sindrikalagna akagny izy diany ze mbola tsy hainy papanao anazy ko tsy vola angalana zany ana ameko vola. Mama, atsika kony kristianina e, ke hamono ologno atsika aminjany? Aiza tenin'Andriamanitra maha oloagnandraha magnanjany mama? Ke tiana zany fa baraka atsika tô hiteraka tsy hanambady, hitana zahay ka karaha mbô olo ambonimbony hely amin'ny fiangonagna io akao hangala baraka zasy babanao amizio ka. Raha tokony atana risque edy mama e, le fombafomba fony tokony ata amzay amnjay zahay fivadiany, ave tsisy baraka zany. Zah liana tsy mahay zany edy e, raha tokony ho vitan'ny fely mafana ndeha minoagna akôho tsy maintsy alagna fô izy tô vôla 500 mille tô haiky be tô mahavita izany. Ary papanah mbola tsy mahay sto tsy hainy hely aby fa tonga de fandana mandeha mangala raha tô agny. Ya mama marigny anie izy tsy hainy papa fa nefa ny hain'Andriamanitra fahotagna atantsika tô aveke koa mama mampigadra ko ny raha atantsika tô hoe mbola tsy vitan'izany koa za mety ho hisy fiantraikany ratsy am haignenah le raha atantsika. Za tsy mikonty zany liana mandiana akagny anah nde ataovy raha zany fa za tsy makarimio sakafo embargo-nah zany. Arivariva tokony efa hafaka akagny raha i ary zy moa fa firy vôlagna? Roa vôlagna amin'ny latsinainy mama. Humm hitanal fa gnanahy zany nambela aka fa izy geda ka ambilena ambarako papana eo ka navonivonony eke. Oa mama aza ambara papa la mama azafady mandongoalitry la mama aza ambara papa matiny papa kony za mama eh. Ary ino mo raha volagny papana ty? Sabeda zany aloky aveke vidianagna lakosira bazary kely zany izy avekagny eve mihinagna fô. Aa izy koa magnanjany, tsofy môtro avy aminjay ny anah manotro sabeda zany fa zah nividy lakosira bazary kely. Aô ia maman. Ary anah antragno e zah fa lôso. Humm ok maman. Humm tsy Léopold papan'ny zaza tô, tsy mamako niteraka zaha. Samby managn'eritreritry andeha himono zaza agnaty kibon'aha tô? Tsy possible aloha zany e! Aleko fô zah miala agnatin'ny tragno tô misimisy varany ary efa 200 mintsy vola ampelatagnan'anaha nagnome 100 papa ny zaza tô de nagnome 100 koa mamako ale feky zah miala e tsy hitako agnatin'ny tragno tô toy zay zany hevitsinjare zah ziketo andeha gnorogno lambanaha Andeha an-toeragna tsy hendre mintsy za misy tsy ahitandre za. Zany bka ny tianjare. Ary heky izy ko alako zaza tô tsy maintsy miafara am fahafatesagna fô zaha. Aleko feky za mirenireny tsy hitandreo toy zay zaho maty. Afa Andriamanitra feky ny tavandraiky am fiainako ho avy. Azavao tsara aminakahy koa ny katio, lasa aiza tsara be ny anona? Eh tsy haiko e na za ko mbô gaga e, izy niraky nandoko sabeda te ve za nandeha bazary kely nandeha nividy laoko sira, zany pô de efa tagny lambanazy ndriky nahorony, na sabeda niraky nalokony tsy nalokony tsy haiko ka tany nimboany. Hein, de milamina zany sainanao ka ty zanakanao tsy antragno ato, tsy hay tany misy, zay efa mifiry aminao, zay nefa mifôlo e. Oa, atakory moa zany e, andeha agnarahagna tsy raha e tany nimboany ke hoe ndizozohogny e, andeha rahagny zigny ndeha mipody, eh moa za hilamin-tsaigny amy raha magnanjany. Tsy maintsy misy problème mahazo zaza iny matoa izy magnano karaha io, ary enao mama anie tokony mahay izany. Ino problème misy mandalo eto ino? Ia, izy akagny ndreky tegna misy problème fa eh, ia, ambarako anah ndreky. Inona problème anazy iny? Tsy zanakanao raiky anie iny ka ty ke avolovolo any le problème. Ambara za babany inona problème mandalo ino? Eh, izy zany baka eh, eh, bikibo zany. Maninona tsara? Eh, bikibo zany eh, bikibon'i Léon Paul. Hehe! Iza Léon Paul iza? Oa, le bassiste tam chorale anjareo kay. Ingahy mahintikintigny makoakoa igny zany? Makoakoa lavalava igny, le mihirahira be eo igny. Hay zany ny fitiavan'ny zanaka antsika zany mahatonga izy mangala magnalitry zaza io aty io? Ha! Dia aiza zany nandehanan'i Liana zany? Dika zany ianao mahita ny omby any koa. Ehe! Za ndriky nagniraka azy hoe nda lavo raha io eh, za mety nandeha nalany doko raha io agny. Vehivavy tsisy jery koa ty. Ataonao manjary raha ataonao zany mangala zaza zany. Ray aman-dreny ianao ka tika zany raha arosonao am zaza. Raha maty agny io de manao akory aminao. Ke tsy haiko bka le raha atako e! Na naze fô masiaka magnani ke fomba akory mô tsy haigny raha kozy ndeha hingala izany zany koa regny na tetsy vao maika nipopoponà fô. Raha maninona maninona zaza iny ka ty gadrako anareo ndraiky Léon Paul i! Tsy ambelako vita mort mihitsy io ka ty i! Ehe, angatahiny baka ndriky mbô ho salama tsara izy mipody avy akagny. Hum, zaza limlimena mikoragna magnanjany. De inona zany ataon'i Léon Paul amizay? Mangatsiatsiaka antragnondreo agny? Eh, izy teboka ndriky ko nefa nantsôky fa milaza ho avy izy avy efa tsy haiko, asa ho avy edy. Ataoko feno lavatsofin'le kely igny avy akeo. Indesindesin'ny bass bassiste anazy dônko aminakahy aty. Izy bassiste fa za PA-siste. Ampahafantariko anazy zay. Ana ndriky na de zany aza magnano vava mafy be magnanjany fa tsika atao kristiana e sao de havezana kôly vilivilagnina ok. Marina anie zany Katy e! Fa nareo manaonao foana nareo. Anao anie Katy vehivavy e! Zanaka tsika vehivavy koa. Tokony anao mananatra izy hoe zao zanako raha tsy manjary an lalagna tsy azonao omboagna e! Zay efa tratra mitaraiky izy zay vao ino koa azonao atao amin'io? Magnanognano fahatany mihitsy anareo roa io. Andrasako vokatra anio. Io koa ratsiratsy fiafara. Gadraiko anao Katy avy eo gadraiko Léopold zay. Ya, rehefa samy hivadika daholo eo hivadika hatramin'ny farany koa. Ody e! Ody ô! Ah, mety izy zay avy zay. Diro izy. Mandroso! Ya, misaotra. Salama tompoko ô! Salama e, mipetrapetraha amin'ny seza eke. Salama anao. Kabary zalahy. Eh eh, antegna moa tsisy kabary fô andeha agnantogno ny antso ô! Ia, ny antso nagnantsôvigna anazy. Eh eh, za minday koragna fa tsy anao. Ia, hiaraka hivavaka aloha antsika ray aman-dreny e. Mahazo anao anie. Alefaso vavaka anao zay. Tompo ô, tonga ato amin'ny tokantragnon'ny mpanomponao ny tenako. Omeo fo mandefitra ireto ray aman-dreny ireto mba ahafahanay hifanaraka. Roasinay amin'ny anaran'i Jesosy devoly izay ampiady anay ato. Amen. Hein! Zao izy tovolahy a! Ny antony nagnatsoavagna anao dia raharaha araiky vao. Inona moa fanapahan-kevitra anao manoloagna zanaka anay bikibonao zany? Ah eh! Afa namezako vola anie izy ray aman-dreny hikarakaragna kibo zany e! Oa! Ary izy ko nefa nameko vola ko e! Aza fa nonolotra vola eo nareo roa a! Fa raha maninona maninona tovolahy zanako iny tsy miala aminareo za fa tsy maintsy gadraiko anareo roa! Zay resaka vla ambarako anareo zay! Azalahy! Problème mandalo tokony ray aman-dreninao ampafantarinao raharaha io Léon Paul fa tsy anao manapatapaka fahatany agny! Mba hain'ny ray aman-dreninao fa ndeha handraharaha ty izy io! Ah, tegna mbola tsy nambarako zare mitsy raha zany papa satria aho papako kony mbô masiaka ohatry tanà io koa e. Loso amizay anao mandeha mody. Loso amizay anao mandeha mody Léon Paul a. Ka eh ia zay fô veloma ry tompoko ô, samby ho tahin'Andriamanitra be e. Yo, karaha tsy valy anandry raha volagny Léopold. Tsy anao o! Mahasahy eto fa asa aloha ny zanako ho faty na ho velona any. Tsy ambelako vita mora io ka ty. Zay, handeha malôha za ndeha hiasa. Mampiditra devoly mihitsy raha ataonareo vao maraina ty. Ah, isaorako Andriamanitra aloha fa nahita tragno zah e, nahita tragno nifondroagna. Ary aminaha akato mbola misy vôla reto ahogno hividy tsihy zaha andriako de mividy vilagny araiky mividy fantampera ary hôfany kalbano hely hitako io 1500 fogna zany tsy maintsy voahefako fô mandrapahitako asa ary zaha am-port berger aketo tsisy raha haiky na araiky fa raha haiko fô tsy maintsy hotel fô rô misy olo mihinagna maro aby regny Milaza andeha rondy hitady asa e! Asa raha mbola ho voareo edy ary antegna reraka vao iazy avy Antsohihy avy agny ndeha hitady asa, tegna reraka kony mô raha tsy maintsy etafo izy zany e! ary tsy mety am fahasalamagnanazy ke zany mirindrigna mafy be tô. Agny Léopold izy ke zay magnetsiketsy bity izy karaha olo tsisy problème regny izy am fiainagna nefa tsy tadidiny fa jalinay roa izy tô. Lasa za zereko fa mibata problème mavesatra be to. Ea tsy magnino zany fa anjaranay reny hibata izy to. Ary Andriamanitra tsy ambela za irery zany. Tsy maintsy hitahy za izy mahita le problème misy am fiainako. Na akoho amam-borogno aza mbola mihinan-kanigny nefany tsy miasa, kindrika za olombelogno mbola matanjaka magnano to. Tsy maintsy mitady hevitry fô za hampihinagna za. Ary tô tsy maintsy veloko fogna. Enga anie ka hiboaka soamantsara izy. Mba ho salama za reniny ho salama koa izy. Tsy maintsy velogno fô na zanako izy koa miboaka ake. Mbola aminjay za andeha amin'ny hotely arô nde hitady asa. Chérie, igny misy olo mitsiditsidika igny agny magnatogna antsika toy. Donc mitady place interne zigny ataogny izy io hafa mety vahiny zigny. Mandroso ana madame, plat 4000 demi 3000 vao madame mandroso ana. Ehe, zahay tsy hihinagna madame fa misy raha hikoragniko aminà hely azafady izy koa mety. Mbola tsisy fotoagna hafaka hikoragnako aminà zah madame hoe mbola maro client nay ndre, zah mbola mandray ologno taty kely malôha. Koragna makasiky ino moa anà madamo? Anà modigna aminà vilagny eto edy. Ehe e, za fa mikoragna amizio e! Andrasondraso hely malôha madamo e, za ve mikoragna aminà. Aa ya ein tsy magnino fa miambigny zaha. Fa raha natao koa zalahy fa mahamegnatra e! Client maro boe ke mbola aboaka fogna zany fa raha nao rango avy antragno akagny. Ehe e, tsy tiako bake za fa mikoragna aminazy ake na mbola ty sisiko fa ty hikoragna aminazy. Sa zy hoa tia anah koa. Tsy magnanjany baka atan'olo miaigny, indrindra tsika mivarotro to, tsy maintsy mitambitamby client, matoa izy avy amintsika io, managna anton-dia, mba tarignesy raha koragnin'olo agny. Avy ato edy anah vay avy tsy haifako ny malinay ato eh! Aketo zay roa miaraka mikoragna aminah, tandregny koragnanah zahay. Aô hiahavy za madame. Ah! Alefaso aminjay koragnanah, ino problème anah madame? Ah tsy zany baka zy fa zay hitanareo avy lavitry ke za zany misy problème de andeha hitady asa aminareo akato za tompoko azafady izy ko mety mba raiso nare za tahin'Andriamanitra lahareo ô. Moi? Mpiasanay aty efa maro e azafady, izy koa zany edy raha koragnina antondiana avy tagny manjary mandeha anao e azafady fa zay efa tsy mandray mpiasa. Madama, efa aminareo edy ny hevitry farany e. Izy koa fa tsy voary avy aminare keto zaha, afa tsy haiko eky tany himboako, ke mbô miangavy are raisonare za na vary fotsy araiky ty agnaty tragno za zikeoy, na mikarama vary masaka kony madamo tsy magnino zany e, mba raisonare lah za azafady e, tahin'Andriamanitra are. Ah, tegna mafiregny zalah madamo to e! Ke manakôry zany madamo? Raiso izy e, tonga defa ataovy classement ndraiky ao izy. Izy mamariparitry raha jiaby tsy lany eke aminjay tsy mavitry rô re. Kilasy mandry fô boka nihina ze olo mitady hasake kilasy mandry zany fô tsy afaka ambavana ino moa planao amin'ny olo magnano kilasy mandry io? Za boka madame fa reraka mamaditry kapoka jiaby vilagny misy 30 akeo igny mazany za mivôlagna hoe ataovy kilasy mandry mbô misy olo mpamaritry rô atsika akato. Manakôry vitanà zany madamo? Ia vitako zany madamo tsy mampagnino za zany. Ah ary anà io ndraiky tsy bikibo madamo? Ia tegna bikibo zay madamo fa izy tô akato mbola ho ela izy miboaka mbola telo vôlagna izy tô. Moa tsy ho afaka ny kaminay akato baka tsy aminay aty igny e fa na nitady asa ambony resy igny noho ny alahelonay ho aminà. Ia madame merci feky arena ndray za akato eh! Sagnatria zany le raha nikoragninao hoe ho afaka zany tô tsy afaka zany madame. De otrino zany karama amentsika azy madame? Eh hiboka mitovy amin'ny namany re fogna eh! Zay zany izy madame eh! Dimy aligny karamanà, kilasy mandry, io moa efa nazavaiko taminà tegny, mamaritry rô ankerandrô jiaby amin'ny hotely akato kôfa lôsogno re namanao miara-miasa reo. Ao ia vitako zany ramose hoe tegna misaotra are roa mivady aloha nandray zah a! Tegna hisaotra betsaka are, tahin'Andriamanitra are mizay atanare jiaby. Manomboka maraigny maraindraigny ana miasa aketo e! Tsy mody eky sakafo ndeso avy agny lambanana kôfa mandeha atô maregny. Ao ia misaotra betsaka e! Mandalo donc zah e marandraigny koa mipody. Azafady edy mademoiselle misy raha koragny kely aminà. Ino koa? Ino koa raha tena koragniny amizay io mba tsy nafapo anazy nitsangana teo igny? Antony agnapaka tsô izy manambady kanefa kilasy mandry izy amin'ny tsô handany hanigny ake izy rendriky vadiny. Manambady baka izy matoa bikibo. Nanakory moa tsaramaso ao mbola tsy mafana fô atoko fa misy olo mikômandy e. Mbola vohonjo koa ny mpagnampitsika io e. Raha olo hiasa sa tsy hiasa zalah? Tsy hainy moa izy miasa amin'olo kay ohatry izy vo fôha. Raha azoko nogno tatato tamin'izy io mahay tara fô fifohazagna. Fa firy vôlagna niasany tato zay tara lava fô izy mifôha. Aza megny izy madamo, nagnanio koa nabikibo teo igny e, ka mifôha magnanio, tana raha mahazo azy tsy mafiregny anah. Ah salama tompoko ô. Magnontany anao edy malôha zah liana, anah moa hiasa sa ho andry raha tegna diana tato? Azafady madama fa tegna tara fifohazagna za satria ô azon-draha indesiko tô za de kamokamo nifoha zay azafady e. Efa firy andro zay magnano azafady lava fô anah ndraiky fifohazagna anah tara lava io koa. Iao Liana vonjeo aminjay hasana fa io tsisy tsigniny e, afa fantatranay zava-misy io. Ya merci monsieur e. Anah toa ndraiky mba karaha fa hiharihary zy fôgna. Volagno zy koa tianah sa zy zanakanah agnaty kibonazy. Karaha fa izy ndraiky tiantiana atsy dôko zah e! Anako tsisy fiarovagna zah hely aby e! Izy niany koa fa voasiaka hely anah fa miritika arô mandeha miaro azy. Sa ziva iaby kibona fa hela tagny ke le magnano mitady hasaky eto. Zah aza anaovana film gasy ety an na. Mba moramora koragnana azany madame fa mangala baraka atsika tô fa tsisy zaza eh moa za ndeha agnanjany tsy mba mafiregny anah olo minday kibo magnani mbola henjagnina à gauche à droite ary mbola farahina aminah ko amin'ny mba mieritrereta hely anah madame fô tsy mety raha atanao eh. Vôlanakahy mikômandy izy fa tsisy resaka alahelo zany am hasa tô ato. Anah koa malahelo azy, atavo hasanazy izy amizay mandry fô hasanazy antragno akato anah misolo hasanazy. Teraka izy anah koa magnampatagna azy. Ha! Tsy vangoko tefaka zalahy. Popo baka popo zavanao azy. Atoboky aminao edy rano may toa niany. Mifona aminare lah za mandongalitra anatrehanare fa tsy nde mpiadere raha diako akato fa ndia hiasa. Tegna azafady lah tahin'Andriamanitra re mbo aza miady magnanila hare tompoko ô. Hitanà lianay ndaty avo fasana. Azafady aminà moa malinay toa tegna tsisy idiranà na ny hely. Hum za zalahy tsy tia malimaly magnantô eh! Za ndeha aloha, ataovy akeo hasanareo. Magnaniboka tanao ana ve mangatangataka vola ke nde ndegnanao hamonjy karaoke isak'aligny. Hum izy ko gedageda ety kibona ato fa haiko za hiteraka ale za miala akato e karaha mpitriky problème amindre fivadian ndreky fidirako akato ary zy lalahy tsara fagnahy fa vaiavy fo izy misy fo toetrany devoly be oe zy donc tsy mivavaka. Ya, ny antony nagnantsovako anareo roy amin'ny tokotanin'ny fiangonana eto dia makasika Liana. Oa, hita moa izy? Tsy hoe izy hita fa Feon'azy no regny. Ehe, izy tsy naty feky isaoragn'Andriamanitra e. Zao izy, Liana nandeha amin'ny toerana tsy fantatra mihitsy. Enim-bolana aty afara izy nagnantso zay vao niantso. Nilaza izy fa salama tsara izy sy zaza ao an-kibony, ke amin'ny toeragna zay tsy fantatra misy azy. Fa nivôlagna izy taminakahy tamin'io tamin'ny téléphone fa ho avy izy amin'ny andro tsy ampoizina. Tsy mitana alahelo amintsika ray aman-dreny izy Katy. Ary tsy mitana alahelo aminao koa izy Léopold. Ka raha tiako koragnina izany, samia mivavaka ho azy antsika telo mba hombam-pitahian'Andriamanitra izy amin'ny adim-piainana manokagna hatany satria amin'ny toerana tsy fantatra misy azy. Ka eto izany an, tsy manome tsiny anareo intsony za satria moa toa izy nisafidy nandeha amin'ny toerana Zay tsy notononiny hatreto. Mandefa message za, miantso za, tsy raisiny. Isaka telephone ny voneny, manana fiainana hafa angamba izy any. Zay ny antony tegna nantsovako anareo mba tsy hisanareo loha tsony, mba tsy hiparitaka tsony ny tsaho. Fa aoka zany ze manontany anareo any ambelany agny de mba samby milaza hoe efa niantso izy, regny feo, tsy maty izy fa velona izy. Amin'ny toeran-kafa. Afaka miteny izay misy azo ambara aminareo roy. Ehe. Isaoragna baka izy mbô nagnantso zany e, antegna ze hafaka tebiteby ary tsy miasa lôha ake aminazy fa izy mbôla velogno soamantsara am tany misy azy egny. Fa le raha tegna mampalahelo zah fogna izy ho very faty satria tsy raha hentsika tany misy azy. Tegna mahatsapa manegny mitsy kony za aketo papa ndraiky mame, tegna nanienako mitsy tsy natao raharahanay igny. Zao izy, raha tsy niova toetran'i Liana dia mbola mivavaka izy hatreto ary midera an'Andriamanitra amin'ny fo. Namenareo saina ratsy izy hamono ologno, hanala zaza anaty kibony fa tsy nidirany izany noho ny fatahorana an'Andriamanitra satria ny didin'Andriamanitra no tena nataony tanatin'ny fony. Haiko fa manana anjara ahiratra izy ary mety eo tsika mahita tohiny. Fa na zany na tsy zany, vavaka ny maro mahery dia aoka antsika samby hiombom-bavaka, samby hitrotro am-bavaka fiainany mba hahita mangirana izy amin'ity tany fandalaovagna ty. Zay fa za ndeha amizay fa mbola misy tany ombako zahay madame, donc anao tonga de modia an-tragno e. Ehe, maravoravo za kiraha volagninà zany e, mbô izy velogno zany regny fa antegna aty nisalasala fô miasa lôha lava, zay mbô kirikiriky hely. Ah, ya e, tsara baka izany ko mbola velogno, fa le raha tegna atahorako aminazy ty anie mamy e, atahorako izy sao de mbola hamaly faty aminakaha agny andro any vôlagna. Za aloha matoky sy mino fa zanako tsy mahavita andeha himaliny ratsy aminà zany. Tegna miala tsigny madame ndraiky ramose izy koa ôhatra hikoragna aminare amin'ny andro haligny be io e, satria baka antsika aman-tsagna tsy ary misy fotoagna hikoragnana satria miasa. Zahy donc tegna hametra-pisaoragna aminareo e, satria za fa hiala za fa mivôlagna ambony agny vôlagna hitirahako, ke misaotra betsaka aminareo e, amin'ny fandraisanare zaha. Ologno tsy ere tsy mahavita ny natanare zaha. Afare ody ny mahavita azy ke Andriamanitra manankarem-pahasoavagna anie ny hamaly ny soa natanare zaha fa satria aho izy tsy voavaliky. Ia, regny koragnanà zany. Fagnontaniagna apetrako aloha, anao hiala io mô hipetraka aiza, andeha aiza? Aa ia, za ramose efa misy tragno kalbano zay aloha ka za hitady asa aminare tato, afa nahita zany za de aka za mipetraka amy tragno nifindroako aka. Aa! Ary zovy ny agnampatigna anah ke hiteraka antragno foagna ka? Ino ma raha iasana aloha amin'izy hiteraka manokagna? Sa na tegna ampatagna azy igny? Ndana magnaraka azy agny koa tegna ampatagna azy ena. Wa zalahy, hahaviko anah madamo e! Ana tô mô tsisy mba fô mahay ho miantra ôlogno, ana amin'io karaha mba vaiavy. Ke tadiavinah hiteraka akato izy io? Za tsy mavita, ato tsy maternité fa hotely. Aha, tsy managneritreritra hiteraka ato za madamo e! Fa amenare lalagna fô za handeha. Fa misaotra ny vitanare fa Zagnahary magnampy azy. Fa za ndraiky izy kofa teraka soamantsara, efa maiagna, de mipody miasa aminareo akato ndraiky za. Ya, zahay koa mbola mandre. Place nahazo beka madamo tsy amiagna ologno. Tanao ankerana hanigny antsika akato tsisy naratra. Matoa izy nagnani nahavita izy. Fa tan'olo miteraka zany. Ambilao izy ndeha hiteraka. Maiagna izy avy akagny, mimpody amin'ny asanazy. Ia, volagno ekeko aby ka hoe nihina faharoa ny zanany. Zany raha mbo tiatiako regny tsy doka kapokapoka tsy eto mahay manampivitagna i. Zay hoe mandalo za misaotra ny vitanare. Ia e, mirary soa anao tody roa mianakavy are mianaka. Ia e, magnaraka koa. Za edy mbo magnontany anah Etienne a. Ino moa raha arovarovana vaiavy igny? Sady fa haikohaiko anie anah potika aminazy igny. Tsy magnanjany madamo. Fa hitako izy nandeha nitady asa amintsika aketo. Maforegny e. Na zany abe, vitanah mandogno lambanazy amy klin agnaty kovety arô hogno, na ninaha amin'ny tsary voalôgnonah tamy rano klin zany. Lambanazy boka madamo paripariaka andakozio akao ary hita izy fa mavesatra karaha io. Ma zany nalôniko agnaty kovety akao. Amerdimana igny fa tsara hino e. Na tamy zah navesatra zegny lambanah tsary nalôgnona rano klin mbola zah fô mandeha manasa azy mbola vitako fogna. Ary zah nalemy zanakatsika i. Nalefa nanody amin'ny ery mamako ambanivohitra agny lesy teky. Ato namaisitra pona nandoko teto. Fa hitako anah i megnitra fô hivolagna hoe tiako vaiavy igny e. Asy nangino tsy arahigny izy igny koa tianah ndao araho agny. Oh! Ialako edy aketo fa sao de ampiditra andro zah. Lohnandro efa tokonkirako bilagny fokiny. Ke zany anton-diako aminà i Papa e! Tegna handeha nambady za fô efa iarahantsika naharegny raha teo igny hoe zanakanare tsy naty ary mbola velogno fa ialako amintsigny zany mba andiboaka aminare atô zaho. Anao zany nahita tokantrano fa zanako nandeha nirenireny amin'ny tany tsy fantatra zany de mandinika zany ianao fa milamigny ny toe-tsaignao amin'io zanakao aminazy egny amin'io. Za Léopold zany tantaranao angano tsy amagna tsy amagnoragna aketo. Tsy ka volaniko aminao zany. Ary koa koragna magnanjany dia anao aminakahy ato. Aza mandehandeha aty ianao. Haiko anao fa zanaka ny ray aman-dreny am-piangonana akao koa fa ambarako babanao ty affaire ty. Sao dia mbola tsary regniny baka le raha. Ah, mifona re tompoko ô, mifona Baba Yade, mifona fa manjary tsy tanteraka raharahanay eto ao am-piangonagna ô. Ha! Anao zany ahita tokantrano sambatra fa Zanako nandeha nanary tegna am tany tsy fantatra akagny miaraka robaka fogna nina re ngiah zay sakafo ambarako anah zany ary mahisa anah mandehandeha antragno ato am magnaraka eo tsika mifankahita. Hola, misy olo mô tato. Salama Léopold. Ah, salama maman. Anah io moa avy taiza anah io madamo? Anao sady tsy hita tampiangonagna niany, mbola zah rahavavy ampiangonana koa. Tonga aloakanao mitsitsy môtro sa Liana antsoy aketo foagna fa fikafikanareo reo de hoe tsy am tanagna aty izy. Zao izy e, za hitanay bka tegna afalany hevitry zany e, isan'andro mitondra ambavaka Liana be ka ho hita, farany za avy aminjay tafandeha am-pisikidy eke nandeha nisikidy tany misy azy. Vehivavy tsisy jery ianao. Atany fa vita moramora raha volagnina zay zany. Atsika anie ka tia olona mpivavaka kristianina tsika e. Mba toe-tsaina avy aiza ndesinao ka ty. Masaky mandeha mamonjy moasy ianao ka ty. Ah, tena marary mihitsy sainako maregny raha volagnina zay zany. Bon, za dôko handeha hiada hiade sao de fa mbola misy cadeau ny raha magnan'igny niany hantraiky amy lohanahy eo. Ya, maso mandeha anao ngiah. Ah, ya. Ya, amin'ny anaran'i Jesosy, za mandika aminao eto mama e. Ke anao nandeha tamin'ny bisikidinao tany zany inona rariny hitanao tagny? Ehe, hitanà aby ka reto hody aminahy reto, araradraraka amin'ny varavaragna le niboahany zany, avy ake aminjay igny mandeha zany menimenena azy avy aminjay izy ngômagny avy eo mody amintsika tô zany. Fitan'olona amin'ny raha tsisy dikany anao de nirodogno. Tsy nandany vola antsika anao tamin'ny raha karan'izay ka ty. Ehe, tsy de nary loatra ndriky vola nangatahany fa vola 125 avy aminjay any kolahy mena roa. He! Zany tsy vola aminao? Ameko roa andro anao amin'ny moasimoasinao zany. Ary koa tsy mipody akeo zanako, abonko miaraka amin'ny moasinao agny ianao. Anao ka ty mba nitezaina tamin'ny fivavahagna nivandravandra nilomay tagny foagna. Tsy mba hainao moa le hoe voasoratra amin'ny soratra masina hoe mareta ry mpihazakazaka de hoe mivavaka aiza mitsahatra. Zany tsy mba agnaty lohanao zany. Dikan'izany ianao tsy ampy finoagna mihitsy ianao amin'ny fivavahagna ty fa zay geste ndraiky fandaniam-potoagna foagna aminao amin'izy ty. Tsy nampoiziko magnano io toetranao ka ty e. Tegna marigny zany. Izy koa tsy nagnano fomba antsika tamin'ny vadiagnantsika ty. Izy koa za tsy kristianina efa nisaraka tsika. Isaka misy problème zany anao de any amoa sy amahanao problème anao fa tsy amin'ny Andriamanitra. Na za hagnano fandriagna raiky aminao mahakamokamo za maty. Mamelà ny helon'ny Tompo ao fa tsy fantany izay ataony. Ah! Aiaiaiaiaiai! Ino raha raraka anao igny ino? Ino igny? Ino? Oa, toby karaha ny raha niraradraraka ny varavaragna idirany eke. Za tsy mila an'io araraka anao io ka ty io. Araraho amin'ny akanjonao de ataovy agnaty poketranao agny. Agny amizay anao mikorotoko agny. Shh! Ah! Makamokamo za maty. Ke volantsika zany ho very foagna zany ampimoasa ka ny raha ny raha ndre tsy ata. Za moa naniraka anao nandeha tagny. Koa tsy nahinay ndraiky anty fisampagnanao. Tsy fanananao finoagna mahatonga anao nandeha nirenireny tagny. Izy tô tsy maintsy atao aketo fô ialako negny sao de ataoko tagna zanako. He! Za zany ianao mampady mpamosavy aminao? Aza mampomosavy akato. Rehefa mangala hody gasy madama de tsy maintsy mpamosavy amin'ny farany ah! Mazava aminao zany? Za mbola efa kende mosavy zay ko mpomosavy zay nafana ty efa ela be. Ka tsy sitrapon'ologno jiaby mandeha mandihy haligny koa magnano izy io eh! Fa noho ny hody mare loatra nitazominy dia lasa mirenireny haligny izy amin'ny farany. Ke hodinah mo maro izy ndesy kevy tagny. Mantsitsika anao tsy amezako ako anao. Io tsy mila araraka ambaravaragna anakahy eto. Araraho ankabony ary. Izy koa mba mandeha ary koa izy. Eh, teraka soamantsara za tegna isaorako Zagnahary eh, satria niboaka soamantsara izy tô, ary izy tô lala hely ho anah, ataoko agnaragna izy tô mandresy, satria nandresy za tamy hevi-dratsy namezan'ny mamako ndraiky Léopold za tamin'izy tô, ke isaorako Zagnahary feky atako mandresy feky fa satria za tegna nandresy za amy fiaigna, amy le hevi-dratsy namegny za jiaby regny resika aby izy igny tegna isaorako Zagnahary eh. Ary za tsy hiala amy fivavahagna tô mintsy na ino raha ho hisy na ino raha hitranga satria zaha nitaiza rery manokagna tato zaho tsisy ampagnapantagna anah raiky Zagnahary feky namako nagnampy zah tamy fiainako tagnatin'ny tragno tô tegna isaorako azy aloha e satria namezany zah le fahasalamagna. Tsisy aretigny hely nahazo zah aby tamin'ny fagnaboahako zanako tô. Ary zanako salama tsara koa. Misikigny karaha zanak'olo jiaby. Tegna misaotra anah Zagnahary e! Tsy voavaliky ny soa vitanah aminah fa mpanonta anah zahay tsy mahavita ze sitrapo nah jiaby. Afodika amindray tragno tô hein! Mbola aminjay za ndeha hipody amy tany niasako tagny. Afa mahiankiagna boka zahay fa vôlagna araiky? Zany mintsy ny fagnikiagnanay ke izy kôfa mahiankiagna za mipody miasa ndraiky. Sao de za mbola raisindre fô ndeha akagny. Aa mama mangina aa oh aa zaza mangina zanako andraso za mody varavarana tô andraso ameko zanako hanaravoka anah tô e ary izy tô ravoka avy tamin'ny papako tsy maintsy ameky azy fô tô misy sarinah agnatin'izy tô zay ko sokoafina mbola izy tô ameky azy feky sikininy e tô ravoka mama sikininy zanako sikininy zanaka iavoka mama Amo! Oa madama, tsy efa ilay raha fegny aminjay karaha mampiasa antsika maroboe regny? Taiza koa moa nahita mpiasa hifegny maraindraigny e! Hariva magnefa karaman'olo akaty, tsy azo misy tiantianà koa ma izy tianà hifegny maraindraigny karaman'izy re. Tsy zany boka madama o! Zare ndraindray mbô misy raha tianjareo hividigny marandraigny io, zare moa de hariva mitondra azy mody antragno agny. Mba tsinjovy madame ny maholo. Ma, za tsy mahay zany eh, koa tsy digny zare karaha mandre avy hariva, manjary mandeha zare fa za tsy mitambitamby zare. Kay mbô nanakôry ndraiky maholo nangala avansy aby regny mbô azonao hono? Moi azy regny ko nisoratako am carnet fandraisan-karama ka aby jiaby io eh. Tsisy mipiky. Moi, igny eh, igny, igny vadinah mandalo igny mbola vô teraka. Asa hagnidy vandravandra tô hagnino koa izy igny, za tsy mahavita magname fagnampiagna. Zany? Haa tegna izy marigny. Asa ino diany izy to? Iha tsy maintsy tarignesagna fogna ndraiky raha koragniny any. Ah, salama tompoko ô! Salama tompoko ô! Nanakôry ny zaza a! Arahabaigny malôha e, teraka soamantsara. Ia e, misaotra betsaka angaha e, ato izy, salama tsara ny zaza. Ia madame ô, tô mba rom-patsy e, savogno zanakanao akagny. Ouii, tegna misaotra betsaka ramose e! Nahazo roy aligna efa volan'ny savogno koa tô e. Moi? Igny mô tegna fa rompatsa sa mbola misy ampodianagna? Ah maro loatra igny e, tsy foky. 5000 farany ambony. Oa madama, izy amin'ny olo mbô nagnano tsara antsika tato, nagnampy antsika, vola roy aligny ke tsy fona aminazy, anà mbo aza magnano raha magnano io, antsika amin'ny olo mba misy, mba mba matahora Zagnahary anà madamo e. Ah, ke azôvy magnaragna zaza io ah ô. Agnarana stock ato nataoko mandresy satria za tegna nandresy am fiaignana to. Tegna marigny madame, mahazo ny raha tsara anà satria marigny mafy fijaliagna anà igny fa nandresy iny am farany. Sosoko nandianako aminareo ato e, tegna fa lera miasa aminjay donc za e satria afa volagna araiky zay afa afaka miasa za fa mahiankiagna. Hum sady hampinono, hitaiza, hanasa maloto ny zaza i de avy aminjay hikarakara haniny, mifanohitra zany ndreo. Zany ne poste nazy niasa tato madamo e! Amezo azy hasa io ke ze handeheza koa izy io. Tsy mbô hitanà ndraiky place nazy fa nampidirana vaiavy avy magnarime valiko igny, tsy haiko raha mbô tiavana vaiavy mahintikintigny hely magnan'io. Ampidiro akafo izy madame, ambilaiza re mbô moramora hasa akato malaky vita mbô maromaro. Anà toa mora hirasa vola amin'olo sa hitady vola? Tsy mbô hainà hoe koa maro loatra mpiasa akato atsika tsisy vola midriky? Zao izy lianina e, anà mandiana fa place-nà fa namezanay ologno. Tsy digninay congé de maternité nà tagny. Ia, manjary mandeha aloha anà madame fa afa izy mpitantam-vola de mivolagna raha magnanjany ke tsy haiky handika zany e. Na de zany ndraiky asa raha fiasanà zahay toy e. Manjary mamangy zahay to ato koa mba tihinagna amin'ny hotely na tihinagna lasopy hely mandalondalo avy aketo. Magnefa vola fa tsy mihinagna bôjo eh! Eh, isaorako Zagnahary ho anah fa mbola nisy vôla tô taminaha. Nafaka mivarotako tsaoha tô midoko a bazary aketo aho. Ary holo am port berger aketo ho anah tegna mivanga tsaoha e. Atandre dessert angamba izy tô kao satria ha vôlo araiky mividy in-droarivo ha vôlo araiky mividy in-droarivo. Tegna isaorako ndraiky fa mandeha izy tô. Ma, mbô maro tsara eky tsô varotiny vaiavy tô e, tô ahevan-draha mamany. Andraso izy tô, taniako hely. Otrino ma tsô anah tô vaiavy e? Ma, mandroso madame ô, izy tô ka tô arivo ave, 500 le amregny ho arivo am tô hany. Ary mamy madame e, manjary magnandra. Ia, ma, amezo meso hely edy zaha madame ô andramanako izy tô ao, anozantotry la ty. Aô, ia, ndre meso madame. Amregny hono le madinidiniky regny manjary andramagna izy tô. Aô za mizaha izy tô andre ndraiky tegna evan-draha karaha mamy edy e. Mahangy aho mamy e, na naniany tafividy maro magnanigny. Ary izy tô moa tsô haveza? Ave maro vantaza ngia izy tô. Ia, tegna tsô ave ka marigny izy reto e. Satria zay ovenje mangirigna ka mahita izy tô atrôtrôkin-jareo ka karaha mitovitovy amy reto aby jiaby. Oa ngia, ary zany kazô moa ngia mandrimandry marine na io e. Zanako ngia izy. Mahasambotra ngia anah niteraka koa zay ndraiky ramoseky ngia fa dimy tagno tragno araiky mbola tsy mety nahazo zaza e jusqu'à zero mitsabo tegna hilahila afa lany vola gauche et droite mbola tsy nety nahazo zay hitanah io e. Eh ngia a! Zagnahary ngia mandahatra raha jiaby e! Tsy fananiky ngia hiteraka magnano tô fa izy zany e, tô anjara namenjagnahary za de tsy maintsy andraiky fô. Ary aiza fô moa ngia babanzy tsamba mbô namanama totro mivarotra aketo. E e rogny e! Izy ze zay tsara place ngia am tany misy azy akany. Za efaty tsy ho velogno za mitady vôla ngia mitady raha milômako izy tô. Afa za ngia mikarakara zanako tô afa tsisy papan'izy tô. Ke risque moa ngia mitady zaza? Oui! Tegna mitady zaza nge he à gauche et droite eh! Dimy tagno zahay ze nitady zaza tsy mety nahazo nge he! Ary izy koa zany edy ngiaha tsy zany eky raha problème nare fa amekere ngiaha zanako tô! Aveke koa hitanà ngiaha ravoka hely aminazy tô! Azala nareo aminazy jusqu'izy fô geda misy fagnahy ngiaha eh! Atavy nare tsara tarimo zanako atavotro zany kavina boaka ny kibonare regny. Mainga hanangy atsy ampiditra andro zahay tsy ndraiky higadra eky zay ho amin'izy tô! Tsy torian'i baban'i zanakà zay ho amin'ny farany. Sagnatria ingahy, zany tsy fantandreo aby fisian'ny zaza tô. Copine azy ingahy agnaty panier tô, tonga de ndeso magnaraka reo akany. Ary tsy fidiko mintsy ny hagnome izy tô ingahy fa noho ny jalenah mafy loatra, afa tsy zakako ingahy ny mahazo zah eh. Ma, misaotra ingahy eh, nahazo zay ho amin'izy tô ary hikarakara koa. Ke ho za ndraiky e! Aa! Ary igny moa hôlô veza? Afa nambarako anatenga zay tô hôlô venjy mangirigny ka hagny. Aô ianga zany nga eh ataovinare tsara tarimo zanako fa hainare tsy fidiky ny agnomezy tô nare fa jalenah mafy loatra eh. Ia ngia ataoko tsara karakara izy tô ary mandalo ngia eh ndesiko izy tô misaotra anah. Ia ngia eh Jesosy eh tsy fidiky eky negnary zanako igny eh fa noho ny jalenah mafy loatra de tsy tiako zanako hijaly miaraka aminah no avy zanako izy zahavako eh eky zanako izy koa hipetraka aminaha fô tsy hianatra satria anah vola hampianarako azy tsisy Izy koa mbola agny edy fotoagna akagny tsy maintsy mbola ho hitako fô zanako ary ambarako azy koa tantara misy izy eto izy koa hitako izy mbô itiavany zaha ary zanako izy koa raha nariako tam fako edy igny tsy maintsy naty izy sagnatria ary nohaniny mpandroaka koa tsy nazon'ologno hely aby aleko zany izy mbô haiky izy nameko ologno tsy maintsy voatarimindre fô igny satria fagniriagnandre te hahazo zaza tsy maintsy atandre tsara karakara fô igny. Ko mbola boribory fô ny tany, tsy maintsy fankahita fô zahay ndraiky zanako am farany. Ya, hitako fa vehivavy ko tsy miteraka, zanak'olo fô tarimigny. Lasa magnania fô ze, mihaigny am raha nin'olo fô tsy katôlika. Za hempaka aminah io tegna marigny, ary za mita vadiko taloha tagny niteraka, za talalako tsy miteraka. Ana i ialako ana i tegna marigny. Ary zao tô tankony mbô niteraka e, tsara hoe na zany. Ah bon! Zanak'anjovy aminahy basy, ninjovy. Ia, izy tô zanak'ologno tagny ta bazary tagny izy tô namezany zah miaraka am copine azy nindesiky. Oa Zagnahary e! Tsy ndraiky ho lefaka hanaovako vava tegna marigny e! Tegna marigny fa baraka zah aminahy sady efa tsy miteraka zanak'olo ko alaigny hanakory ke tsika tory ka. Ehe, maman'izy tô akafa va njaly amin'izy tô. Ke mba tsy agnarian izy am fako, aleo izy namena etsika, tarimintsika, sa tokony tsy magnino e. Ke aino no amegny jus. Anà misy nono amegny zaza hely. Amiantsika biberon mbola nono zany koa raha entanà fivoaragna zay fa mandeha eke mbola nono zany fô. Aoa, ary izy koa zagny, aroa entantsika bazary fa atsika handeha. Sao mba limpodiko zare zegny any angala jus. Ho any hoy ilay. Tsena mbola tsy ravina toa tsika fa handeha ady. Ana mo tsy niteny gasy alou fô tsika fa afa nahazo anjara tsika zegny. Ary tsika ndeha hifindra monigny lesy ty. Ary tany nipitrantsika ko no ela efa nambarako azy adresse jiaby e! Anjia mangiry moa zah taminazy zay mipetraka. Oary ka ô! Vaiavy tegna tsisy jerena, tegna marigny zany. Atsika ze amaregny za tôbily andeha kobakoboka aminegny atsika. Misimisy varany. Ary atsika mikoragna za mangiry manakory. Avake izy koa leny, ino hevitritsika amzy? Anako tegna tsy mandiniky e! Alefa hagnano raha avadibadiky pitony lela. Tonga defa arogny entagna tsika moa tsika ze handeha. Ataoko mafy izy ko mbola hitony amintsika zay hely tô. Ya. Mba maro tsara eky tsôha vidin'ny vaiavy rô ihany adiaso de ataoko marindriny ary tsôha maro tsara be magnandre tegna tsôha ny maro vantaza reo tegna avy agny reto otrino moa tsôha na Oa! Mandroso patron ô, mandroso anah mora izy ato, aveke mamy koa. Oa! Anah moa izy tô tato eh, ambarako raha tsy hainao eh. Oa! Za aza ta patron zany eh, he ty hain'ny agnaragna anah. Aoa, za kony kôfa voatora avy taminare tarô kôfa tsy voaray niasa de nizaha raha hagnodignako vôla za de nivarotro tsôha tô zaha. Ya, sady za hipetrapetraka aketo mariny anah aketo, amemeso eto za hagnandramako izy tô iato. Oia! Reto taoko tsoahin'ny maro vantazy aky maro tsara be magnano reto eh. Ia, tegna fa hainao eh, avy agny marigny izy reto. Tô meso zany. Ia, misaotra. Am, ia, amregny amy madinidiniky regny ahogno manjary agnandramagna fa sahala ndreto bôka vôlana maventy agnatiny aka de sahala ndregny fogna. Ia eh, zay ndraiky kony hivangy eh, ho za ndraiky igny. Are moa zany kanao. Walahy, an-tragno akagny izy. Zany? Anah moa manambady vadinah mitagna izy antragno akagny? Ehe, za tô mbola tsy manambady ramose fa olo ambadikinay ao akagny tia zaza be zay de najanoko aminazy eka fô za mivarotro. Aa, atako fa manambady, tegna tsy tiako eh, satria boka mbola be programme-nah aminah i, fa noho ny anah niasa taminah tao eh, voatery niafinihafy antegna. Hum, anah rô tia tegna eh, anah manambady za ndraiky tsy nkena hanambady. Ya, fa hitanà boka le problème tao igny, miaraka hanitra zahay roa akao siatsiaka fogna tsisy zaza hely aby aka amin'io, za mba te hanaharanaka aminà. Hum, eh za kony rô natahorako vadinà igny eh, masiaka siatsiaka fô tsisy giandrano. Aza matahotra anà madamo fa agnorina tokantragno vaovao tsika manomboka aketo. Marigny moa zany? Oa, tegna vokatry ny fonà koragna zay ambarako anazy zany. Aa, de manankôry zany vadinà magnoloagna ny raha zany? Za hitanay boka ramose olo kristiana, de tsy tiako za hanagnan'olo alahelo sy hagnano ratsy amin'olo. Ehe, tsisy idiranà zany. Matoa za magnano matanty. Hitanao, zay mipetraka baka eto Tsarasaotra aketo fa hainao fa anah ampamindrako tragno agny Andohomby akagny anao mba lavidavitra aketo aminjay. Ma za tsy mahavoahofa tragno ramose oe, 5000 boka hofan'ny kalibanao hely pitrahako akazy e, ary izy kofa ambonin'izany za tegna tsy mahahofa e. Lavabe resaka zany Liana, anah ameko vôla, tô agny misy vôla 300 toy, amboary fiaignana anah. Ialahy tragnonà zany de mizava tragno tsaratsara na ary nambarako te agny Bilahombe akagny zavanao tragno pitrahanao e. Ouii, tiako e kirakoragnonà zany e, ary misaotra betsaka anà koa nagnome vôla tô. Faly ny tegna tiako fô izy koa vognona enà hitia zà a! Za mba voavangivangy isan'andro e. Aza matahotra anà, mpiasanay kafa maro be, za zay afaka mandehandeha. Ke manankôry zany? Za zany fa tsy hivarotra intsony izy koa fa lany tô. Ehe manomboka aketo loha ajanony io kivarobarotronà io fa zanakanà ao agny karakaray tsara tezay tsara. Zany ndre zininahady. Raha olon-kafa fogna hikarakara io ndreky mitagna azy an-tragno akagny, manjary tsy ampy fitiavan-dreny. Ndao karakaraizany kanao akagny. Zay aloha izy nianina fa za andeha e! Sa tsy mahafaly anah raha koranky zany karaha gigny anah? Ehe, ya faly za ramose hoe tegna misaotra betsaka. Aa ya, andeha za. Ah, ka fiagna basy koa nampody. Ah, tsy ko adignako. Toy agny numéro-nah. Antsôvy za raha ôhatra ka fa tonga an-tragno anah. Aô, ya veloma basy e! Ya. Oy! Nanegny eky za zany Zagnahary e! Izy io ananegny tsy ary aloha e! Mijekijeky ave faraka fô zy tegna devoly marigny. Zazandreny asa loha, za agnatin'ny fahasambaragna ndraiky zanako tsy ankilako. Maro tsisy vara ny fahasambaragna anahy izy koa tsy ankilako edy edy zanako. Ma zanako tsy maintsy arahiko Andriamangirigny ekagny e! Ary haiky tsy hisy kognontoniako ka ôlogno regny tsy maintsy ho hitako fogna. Aiza igny mbo andre tsy ho hita. Ary izy koa haine Etienne edy fa tsy aminahy zanako fa nameko olon-kafa. Mety miafara amin'ny fisarahagna koa zahay eo e! Satria tsy tiany baka vaiavon'ilay fadidy ho tretako tô! Afa mitovy amin'ilay fadidiko ny zahay nagnary zanako! Ma! Ahoriko tsao aby reto e! Andeha hody za zany! Mbola varotiny koa izy reto amaraigny satria azo tondre mbola maromaro! Haratra akafo izy toa koa mipetraka ka. Ary Etienne izy koa tonga aminahy akany! Karakaraiko tsara ataoko tsy mahalala modelinjare akany. Voilà. Ary ino moa ndraiky raha nahazo anah tô karaha nalemilemy tsy concentre sa na io ah marary e? Eh madame, zay hitanao ndraiky tegna tsy marary fa tegna misy problème fianakaviagna agny Ambondromamy akagny e. Zokibenay io tsy nisy. Accidenté. Moi? Zokibenareo igny? Ragnah le raiky mahatonga sarety be io igny? Eh izy eh, tegna zany raha mampalemilemy zah io. Ke ny tiako koragny madamo Aa. Zah io andeha agny eh. Ah, tsô de ho antegna fogna agnankignanjare raha agny. Tsy maintsy handeha. Moi zah mila magnaraka anao eh! Ooh manjary fô baraka tsika zah zay kô tsy hitandreo akagny. Tegna marigny raha koragninà zany fa kanefa hitanà avarotro antsika akato mandeha ary mpiasantsika reo tsy de misy mahafatoky loatra azy reo ke izy koa ialantsika roa akato manjary tsy raha manjary varotro antsika amle fôko zah andeha fô Amezo vola zay angalagna adidintsika akagny. Ahh hitanao e! Atavy carreau fasigna ragna zany ka. Anah mangala vola 20 millions mikajy kao ndesinao akagny agnanaovagna raha zany. Ary atavy tsara koragna amin'ny ry rafozako akagny e! Zah malahelo miaraka aminjare. Eh! Misaotra anah madame o! Atako haviagny raha zany. Matokisa ana. Ary koa misy hambiny vola, mividiana homby lesy tiako hoanigny am fahavoazagna zany agny. Eia eh eh. Tô ko misy hambiny moa tsy maintsy ata ze raha ahavitagna raha jiaby akagny. Matokisa ana madama. Ke am firy moa na mandeha rapapane? Ehe zahiko ny fahazahazaha tôbily programme-nahy io. Ah, andraso hely za mbola agnamboatra lambana maloha avy na mandeha. Ah ya, saotra. Hein! Koa hena tsara madame programme anah toy anah tsy nagnome vola be io ary mety tombokondra te valiny koragna anah anampitra herignandro mitsy za akagny tsy dontodonto mitsy atako agnatiny herignandro. Ary anampody avy agny mô nagnino ery ragnana bavinah regny tsy mbô andesina mandeha tô mbô magnampignampy atsika ah mangalangala rivotro hely etô. Ia, marigny ndraiky zany fa. Mbola ivolagniny aminjare zany eh! Kanefa ndreky za mandiniky afa nagnan'igny edy natany zalahy igny baba akagny koa alagna akagny koa zare manjary lasa tokagna loatra koa babanay akagny. Ary ndaha nandeha terigny amy tôbily rô e! Igny minibus mena igny efa handeha. Oa, ary vôla manakôry? Oa, tsy eky nadignako. Izy nataoko agnatin'ny pôsin'ny sac tô e, 20 millions izy e ka. Ataovy ampofoagna saky moa sao dia karohin'ologno voabaraka antsika babanay. Ia. Hum. Occasion bahagna sabeda. Za tsy maintsy mirorogno arô ampiboahagna arô fogna am gara arô. He. Chauffeur mahagnadary aminahy vôlanazy fa azony, za tsy ety andeha Ambondromamy zany. Avy arô aminjay za mitikigny cyclo-pousse mibalabala Andohomby akagny. Une semaine za milôgno akagny. Hehe. Zay rapapanay handeha hanare. Bon voyage vadiko eh. Ya misaotra vadiko eh, hotelintsika karakaraio eh. Aa, ho zah ndreky eh. Firy andro moa nao akagny? Ino eh, arakaraka zavtra akagny fa madame, ndraiky roa andro, ndraiky telo andro, ndraiky mety ho herignandro la tey satria asa raha takagny, ary karoa zany sady saro-panaovagna ary helahela maiky koa, arakaraka io fô ny mahataraiky zaha. Ia, za ndraiky miantsoantso anao ake fô zaha. Ia, miantsôva fa kanefa aza miantso aligny fô za amin'igny mi-charge téléphone e. Ah, ia tsy magnino vadiko e, bon voyage. Izy koa mbô fa maiky edy izy akagny mbô le sary mbô zahavako atô vadiko izy zany. Ia, ia. Andriko ny fa aligna izy koa tô moa mbola tsy hoandry fô lahy eh. Ahe, atsika toko mbola tsy hoandry e. Ana ana mifohaza fa atsika mbola tsy hoandry fa tegna mila mikoragna mitsy. Ke hikoragna mikasika ino moa izy andriko ny fa aligna e. Eo indrindra mitsy atsika amizao. Ana miboaha ana mantera am seza eo. Antotra am seza aiza moa izy misy ino moa izy tô ato lahy e. Ao ary alefaso amizay basy koragnana izy koa zany ety. Zao izy madamo e! Efa fito tagno atsika zay fampivezivezy fampizahazaha sort agnatin'ny tragno tô iato. Mbola tsisy zaza mitomoagny. Manakory tsara be oana toy. Fotoagna mahay mandeha. Eto atsika igny atsika tô zany tagnigny anao identitarimy quatre mi zalah. Ary raha koragniny ry papa ndraiky mama ny sakavy ambarako ana tsara be kny. Ary etô moa raha mbola tsy hiteraka fô hagnino loatra e. Dikan'izany baka miniminindre zany fa te mpisarika atsika fogna e. Ya, magnan'igny baka tany zany. Aleo mitsy tsika fô mitsodrano e. Misaraka fa mandany fotoagnanakahy anao. Ohatry mitarimy poulet de serre foko za toy aminah toy e. Salakady tsy magnantody ave mbola tsy miteraka koa. Bonofotro be ke fon. Zao basy izy eh, hitako anah mijaly segny fambarako anah mijay basy tegna marigny. Za igny elah jiaby igny baka za tsy miteraka ave za navy nididiagna fibrome ke za amizay zany tsy miteraka ke niaza magnambara izy aminao eh, ke asa manakory. Ino moa didiagna fibrome zany? Zany moa tsara hainà, zany edy e, misy raha maniry agnatin'ny tragnon-janaka akao, avy amin'izay emboka didiagna alagna amboa ny tragnon-janaka, Hey! zany amin'izay tsy mampiteraka za. Mazava ho azy zany e! Efa tsy hamokotra zany antsika tô fa tsy hiteraka. Bon, tsotra madamo e! Horognonà entigna anà jiaby ahorognonà maraindraigny, huiiu! Oh dia miadana any kininao agny anao. Nanenako mitsy tsy nampiakariko an-tokantragno mamaly zanako igny. Eto antegna nanambady araiky magnantô. Walah kefa zany lah fanapankevitrinah vadiagna antsika toko Léopold tsy natata fahatany fô moa afa natao tampiangonagna efa tambony alitara ke saiky namagna anzany za Léopold. Heieieieieiei ambarako ana tsara be oe alitara alitara fa le zaza fa tara zao izy e aravagna ara-panjakagna koa zany resaka mariazy zany ke tadiavina zaha antody lakôho lamôkany eto tsy mety zany tadiaviko mamanjanako e. Wa Léopold tsy môramôra ko nagnano divorce zany e. Za tô oa tsy magnaoa raha koragnina zany edy za tô edy e za zeo handeha za fa za tsy doko aminao eto fô aha antegna zala ela jiaby ny vato be aketo fô tsy mba namokatra bon zay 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 fa za handeha e handeha amy rafozako rô za fô tsy maintsy haindreo fô tany misy azy amizeo. Koa raha ôhatra izy nanambady, aravogna koa tokantragnondreo agny, zaho misolo place ilay zalahy io agny. Ary zao basede mbô tarignesiko baka za ary magnino mo izy ko alaintsika zaza zany aveke amizay tarimintsika akato basy. Tsy mety zany e! Hitaiza raha tsy nitegna baka na zany. Zanako tsy tiako mijaly e! Sakavy miaraka ana tsara be zany, mila ankilany miadany ndraiky neny iny. Tadiavinao hikamboty reniny be keo izy nefa ny mamany mbola velogno be. He. Na ny natako fô fa tsy fidiny nagnary zare mianaka ke hay ay ampôtiky mamanjanako azafady aminà vaiavy e. Oa Léopold ary manakory ba sy za avy ake am raha magnanjany la. Manakory sy akory koa manao am raha magnanjany lôsana mandeha ahôrognà partagenao. Za io loha Liana misy raha mahagaga za tiako antaniagna anao makasiky zanakanao igny. Anah nivôlagna ta bazary tagny anah nivarotro ahy igny hoe napetrako antragno misy olo mitagna azy karaha efa helahela naviako tato tsary nita zaza. Ahiko koa anah mivôlagna hoe amy mamako akagny tsy mazava aminah makasiky zaza igny aiza marigny misy zaza igny. Mbola vonomoaly koa anah niteny hoe amy rahavavinah misy zaza igny. Haiko aminao afaro zaza igny amaregny andesako izy farany afaro mandeha toy. Izy koa tsy tonga nakato antragno akato zaza igny Mirava ny fiarahantsika. Na zah magnano baban'ny vitan'ologno tsy ahoako zany noho ny fitiavako zaza igny. Matoa zah niditry am reniny tiako mbô ny zanany. Kezimo, ary izy vadinà tsy ary niteraka? Ah eh, zahay niteraka fa zah mba tia votrivotry zaza antragno akato. Mba porofoko aminà fa tegna tiako marigny anao igny. Zao izy Etienne e! Tsoriko aminà ny tegna marigny amy zaza igny. Raha ny tena marigny aloha ho tianao hoe zanako igny tegna nameko ologno fa tsy voatarimiko Etienne e! Tsy fananiko ndraiky Etienne nagnano raha zany e! Aza volagny aminjany eky za fa heveriko hijaly jusque amy farany za de nameko ologno zanako. Satria izy koa hipetraka aminah vao potika avenir an'ny zanako dia le zany izy namezako olon-kafa akagny ary izy koa mbola boribory fô tany tô dia tsy maintsy hifankahita fô zahay roa. Ary ny zah koa any le tegna nahadiso zah tsy mbô nandigny valimbavy ka zah fa tonga dia nanaonao fahatany ze zany havy aminah fahasambaragna nefany zah tsy miaigna ankilan'ny zanako tsisy varany zany fanagnagna jiaby iaignako reto satria zah tsy ankilan'ny zanako. Anao zany Liana koa fa sahiragna magnary zanaka, dikan'izany ko niresin'ny biby anao e, ary toetsaigninà tsy toetsaignin'olombelogno mitsy, nahaiziko anà Liana niasa taminay tao, anà nivavaka be eo igny, nanjary nagnary zanaka karaha zany anao. Aza mandatsaka enà Etienne, efa haiko koa ny za diso amin'izany. Aza volagniko za Etienne na za mbo mahatsiaro manegny amin'ny raha nataoko. Tsy fangalagna taranaka na alien. Dikan'izany za ko miteraka aminà mety hamezana olon-kafa koa. Haha, za andeha lah ty. Oa Etienne a! Etienne! Ah, za ialao! Azafady Etienne a! Zagnahary tsy fananiko eky raha magnan'igny. Mafy eky jaly anah zany Zagnahary a! Raha nanao akory loatra eky za. Za nefa andeha hifona aminazy amin'ny hôtel ndraika. Tsy maintsy ho hitan'ny vadiny foagna. Allez za hifona amin-Jagnahary feky. Voila! Ary tsy ramoseko miboaka avy Antignana agny igny, raha mbô nijotso taiza eky, tsy madigny am parkage eky eto. Nefa akagny tsisy tôbily mijanogno, am parkage amin'ny marikitry hely eky eto. Ary raha mahagaga zah izy amin'ny voasorta hely na saky indesiny kony fa tsy hitako aminazy e. Vadiko mbola niraven'olo sa raha nagnino Zagnahary e. Zay kony Zagnahary mbola telo andro fogna e. Efa nipody avy tagny. Ame vary zah eh. Voilà. Kabary lahy e. Ah tsisy kabary fa tegna ty hihinagna zah io fa ame vary zah. Ary enah moa tsy hidriky antragno fa hihinagna ake fogna. Ehe, zah ame hanigny aloha fa tegna nerveux mitsy zah hitanah e. Ary raha mahagaga zah baka, anah tsy njoso amy tôbily amy parkage aketo fa miboaka avy antignana akagny. Sa akagny misy parkage vaovao? Ary na fisikinagna avy tagny raha mbô nahagaga za, sorte findesigny mandry ny sikinina avy tagny ary sakina amin'ny tsy hay tany misy. Oa madama, aza lavaigna koragna e, lamba jiaby zany nameko olo tambanivohitrinay tagny, mboa ny sac mbola nameko zare tagny. Aa, ary mbô boa za edy sary nalaina tagny vadiko le i carreau nivolagniko igny. Za kony madame fa sahiragna tamin'ny asa tagny ko fa tsisy tagnatin'ny lôhanahy laha ty fangalagna sary zany e, ary téléphone anahy to ko midecharge lalandava koa. Oa vadiko e, za amin'io fa tsary nagnantso anah koa fa aligny. Karaha misarge téléphone anah koa fa aligny ozy anah za fa tsy nagnantso anao eky. Eh, alifaso hanigny madamo eh. Ataovy ron-tsaramaso miaro hena igny alifaso kely fa za mihinagna loatra. Ia ô, raha mbô nahagaga za ndraiky anah ataovy tagny eh. Kay nanakôry vola 20 millions igny, nahampy? Izy tsy nahampy fa za fa tsy nikomandy foky. Karaha antsika fogna tegna hamaha problème jiaby tagny. Kay zare tagny tsisy mbô nagnampignampy hely fa hitavandra vola avy tamintsika tatoa fogna. Ehe, ambilao agny koragna zany madamo eh. Ehe, atsika baka am vakansy tsy maintsy mbola andeha akagny fogna, ary mbola ho hitako fô fasagna natakarô zany, lera atsika mandeha akagny zah magnararaotra mandeha mizaha azy. He, fasagna vita carreau, tsy ko hagnamboatra zaza ny dian'ny carreau nahy tagny fô tsy fasagna zany. Afa elaela nialako tantsohihy teto izay. Afa tegna maromaro tankony e. Asa raha manankory papa ndraiky mama zay. Ary za amin'iny nandalo tanjemangirigny tany za ôlogno tagna zanako igny. Afa taogno maromaro zany koa nialan-dre ta. Mety hisy koa fanazon-dre donko zaza nialan-dre mintsy ta. Aleha mantagna antsohihy atao feky e. Ndeha amin'ny ery papa akato. Ary heky ery papa tsy hagnilikiliky zaha. Ary tsy tagn'alahelo aminahy fa zanak'andre fô zaha. Ody! Ody ô! Ah, misy olo zany. Ah, mandroso. Oa, papa lahy e! Ha! Liana! Ia za papa. Ah, nafihiniko zanako. Mouah. Ana, taiza foana zanako? Hein? Mandroso aloha, mandroso an-tragno malôha. Ia. Ary anà zany tegna fa lasa antitra tampoka mihitsy. Mafy be nga adinao tagny? Tegna nafa ady tagny papa e, lasa nahia hely, nondonondotry hely za. Ao, mipetrapetra, mipetrapetra. Ao, vavaka antsika malôha e, vavaka antsika fa ravoravo be mihitsy za nahita anao zanako. Ry Tompo Andriananahary ô, misaotra Anao fa nampodianao ato an-trano indray ny zanako efa tsy hita taogno maromaro izay. Noho ny fitiavanao, noho ny fitsimbinanao no nahatonga izy niverina eto indray. Tompo ô, ameo fanahy feno fahendrena izy mba hipetraka eto amin'izay hanompo Anao mandrakizay. Amen. Amen. Ha, ka ino maresaka elaela zanako? Ehe, tsisy maresaka papa e. Are mo mama papa. Oa, are na karaha tsy mivolagna papa. Eh, zanako, samby amin'ny toerana nalehany avokoa ny ologno tsiaraikiaraiky. Raha nanankory papa edy? Sagnatria maty mama papa. Aa, izy efa sagnatria zay. Tsy maty mamanao fa lasa nody izy. Efa tagno maromaro koa izy zay nandeha nody. Fa nagnino? Eh eh, noho ny finoagna tsy latsa-paka agnaty fo loatra ry anaka mahatonga mamanao managna finoagna mihevaheva tsofin-drivotry magnano io de loso nandeha. Tsy azoko papa hoe ino? Ay, tonga de potsiriko aminao voamasony ry anaka. Rehefa tsy hita anao nandritry ny taogno maromaro izay, dia tsy nianina tamin'ny fanompoana an'Andriamanitra izy. Tsy nankiny tamin'Andriamanitra izany ny tsy naha-teo anao, fa nivarilavo nandeha tamin'ny moasy izy, nitana fanafody mahery, dia takatra namosavy tamin'ny fiarahamonigny teto. Oa, Papa! Marigny moa zany? Efa marina izy volaniko ianao zany e! Oa Tompo o, fa nagnino mamako nagnanjany? Ya, rehefa takatra fiarahamonigny teto moa izy takatra fokonologno, izy olo hain'ologno, dia tsy sakin'olo nipopohigny fa niborisan-jare lohany. Dia rehefa negnanengatra tamin'ny fiarahamonigny moa izy, za koa moa megnatra, dia nitsofoko rano izy nandeha nody any amin'ny dadinareo ambanivohitra agny. Rehefa mahatsapa tena diso eo anatrehan'Andriamanitra anao, za taminazy, dia manjary mipody. Fa ndao malou anao maka rivotra kely any ambanivohitra akagny. Ke nandeha izy, mandraka ny any izy mbola tsy avy. Zany eky papa, nagnino moa mama tsy manampinoagna be magnanjany papa? Tegna mampalahelo za papa zany e, ary aiza izy amizikeo i? Any amin'ny dadiny ambanivohitra agny izy amizeo. Ato ato izy hilaza ho avy ary hifona mafy eo anatrehan'Andriamanitra eo amin'ny alitara. Ka izaho zanako tena manafatrafatra anao mihitsy, aiza miala amin'ny fivavahana mihitsy raha mbola velona, satria zany nitezana anao raha mbola kely ianao, efa nizarinay amin'izay fitezana kristianina zay, de aiza moa zany zafikeliko. Eo indrindra problème papa, satria za fa tsisy tany tsy nizavako zanako papa eh, tegna tsy hitako izy papa eh, tsy haiko raha atako amin'izy keo e. Ke zaza zany moa narianao sa nataonao ino zaza zany? Sagnatria papa zany de gnary zanako. Maro be zany le problème natrehako tam zanako de aleko zany izy papa nampitanako ologno toy zay ho izy nidoko taminah ty. Ka le olo nitagna azy mintsy tsy haiko tany misy azy. Zany e! Ah ody e! Ody ô! Dana mpandrosoa olo magnokogno zany ny anona maloha. Zay fa antragno anao fa za io andeha za io. Oary ngia na vahininà zany papa zany ko vahininao e. Ah ya nda ampidiro malôha zany zavagna sao de ny komity am fiangonana namana ary zany. Ya. Oa! Léopold! Madamo, tegna mifona aminà za laliana, mandongo alitra e! Mbô raiso za azafady fa mafy zala raha mahazo za ô! Raiso za mamanjanako ô! Mana aza mandongalitry magnanio e fa za tsy zagnahary fa olombelogno mpidiso karaha tana i fo koa aleo anao mandroso antragno tô. Azovy ma zany akao? Io izy papa Léopold. Hein! Mbola avy koa anao ingahy? Efa ataovy mahampy anao ingahy raha nataonao zanako ohatra izay. Mahita izy tonga anao dia tonga koa anao andeha hagnadala koa. Ah! I Oh! Mifona zaho papa, efa tsy hagnano akony za e, voagno za hagnaja azy io, mamelà zaho re papa, voagno za ze ino raha koragninareo alaiky an-tragno ze mpiakariky, tegna azafady tamy raha vitako re fa haiko izy regny tsy mety. Léopold, anà mitsangàna, fa zahay tsy zagnahary ke ndeha hifonana, ary eveke koa. Zay tanà i mbô diso koa. Tegna mifona aminao alôha zah e. Alôka zah hinenagna raha zany tegna mifona mandongalitry aminah fa jusque ze zanakatsika nameko ologno tsy hitako olo nitaiza azy. Oaly an! Ke tsy hitako zanakatsika zalah! Efa vaiavy tsy niteraka tokony nialako avy tagny liane e! Nariako vaiavy zany. Havy na ze nagnano raha nagnanjany koa. Ehe anareo aza mifanome tsiny efa samby diso anareo roa. Ny ho avy zao no banjinina. Zany zaza tsy hita zany Andriamanitra mandahatra raha jiaby. Raha ohatra ka mivavaka mandrakariva atsika telo mianaka hay be fa tsy maintsy mbola ho valian'Andriamanitra foana zay retraretra zay. Ka noho izany aza kivy. Mivavaka mandrakariva. Tonga amin'ny fotoana izay tsy maintsy anaovana raharaha anareo izahay izao. Ka noho izany, ampahafantaro ray aman-dreninao Léopold fa tsy maintsy aroso raharahanareo. Fa izany zaza izany, koa mbola anjara, tsy maintsy mbola hita ihany izay amin'ny farany. Izay fa antragno maloha nareo roa fa andeha vetivety zany dia am pasteur ary fa misy zavatra alamina anay maloha makasika fiangonana akao. Aa ya papa tsy magnino zany fa antragno zahay. Ho za ndraiky Léopold e. Azovy moa vao avy nalaina tato ô! Tafaran'izaho tsy tery igny. I zafin'ny kalesy. Ma! Vay avy nalagna tragnon-janaka igny? Ouii anareo tsika antitry ta fogna e! Tsy eto nahazo taranaka tamin'igny. Za tsara nahay ambarako raha ampanjity fokony nididiagna tamizigny e! Ehe! Nalagna tragnon-jaza reo izy tamizigny e! Ke rarantsika hatà zany moa anao i miasa? Tsoboka tsika hitokantragno nefa ny mbola hitavandra ray aman-dreny fô miraha jiaby. Aa ya! Zao izy Eliane e! Za hitanao lehilahy mahavelon tegna tsara be satria aho ery papa ndraiky mama nividy tomobily aminakahy de za zay zany mpinday tôbily mitsy asanakahy tompony atsika fa tsy mindragna ary tsy magnano versement amin'olon-kafa fa aminahy za magnano versement. Ary na izy koa miasa hariva za tsy maintsy magnaraka anah fô. Sao de raha handany volantsika fô raha dian'olo akao aby re indesina bôjy fôgna. Vaivay avy madiniky re ze raha indesina bôjy fô ny taxi-ntsika. Za rô tsy tia raha magnano jany e. Za tô madamo tsy agnavetantsika e, mbô haiko raha hanjary ndraiky tsy hanjary. Fa raha atantsika ze fô madamo mila tagna tonombavaka feky fitadiavantsika zanakatsika igny. Raha azoko tsara boka na izy isika ze mbola chorale fô ka. Oe mbola chorale, mbola bassiste mitsy zaho. Maro za mbola impody ndraiky andeha hagnano chorale ndraiky e, tegna impody. Moi! Alléluia! Tegna en place zany madamo e! Vaiavy jiaby aka mbola ngômanao aby tegna ravoravo za tegna ravoravo ravoravo e! Satria boka aka madamo tsisy nasolo place nao zany nampangôma zare, anah kony tegna isaoragna anah mbola hipody zany e! Somary mba alefaso hely edy madamo le hira tegna atsaoravan'olo anao igny. Jesosy ô, manjaka ato anatiko ala. Oarô! Tegna mbola tsy niôva voa are are madamo eh, tegna fa afa tsy talenta fa afa hantsany nare aminazy io eh. Eh, antsika tsy misaraka madamo ô. Mama a! Maro be olo mivavaka amin'ny fiangonana vavahantsika ty mama a! Antsika koa ny zanako afa-tsy ankobakoboka moa fa Antsohihy eto e! Possible baka ho maro olo mivavaka amin'ny tanagna any Antsohihy eto. Aleo amizay tsika hody mandresy fa andro efa komansy matsagna e, olo jiaby efa mody e. Vina moa tsika mama mandeha amindry mangirina am papa agny e. Harivariva anie tsika fa mandeha dy. Ma! Kara tsy vahiny e masoko vaiavy rô! Andraso hely edy andeha hontoniako fa misy raha tsy matoky lolo. Ouii! Azafady edy madamo o! Ah oa, ia, akôry e, salama tompoko. Ia salama. Tegna azafady madamo fa zahi tegna misy raha hontoniako anao e. Mbô ino eky zany madamo e? Tsy ndraiky mbô anah va i avy nividy tsôha taminah tam Port Bergé io igny? Afa maromaro taogno raha volagniko zany. Aha tsy zaha zany madamo e. Oe zany eky. Ary andraso edy. Ma! Anazy igny madamo e! Aboahy edy ravoka amizany kanarô. Mama, azô moa olona io e? Hum, iko n'olo tsy haiko io na zany ambô gaga izy manakagna antsika io. Raha ny tena marigny madamo e, zanako izy aza aminao io. I ravokanahy raha miravoka amin'ny vôzony. Za le nagnomey zaza anah tamle za nivarotro tsôha io. Ah! Zay vao tadidiko. Tegna marigny, io le zaza igny izy. Tsy ndraiky mbô nivoanareo eky agnarana zanako. Mbola agnarany fogna, mbola man aha, mbola agnarany fô madame, mbola mandresy fô agnaragnanazy. Avy ato tolomiko zanako avy ato. Tsy fidika eky zanako ny hialana fa jaly anah mafy loatra. Ka tsy maintsy nialako na mifona aminah za zanako. Ary reo saiza moa lianina teo Léon Paul reo? Oa! Ary naigna aiza moa zegny ty? Oa! Eh, izy rô hagny, izy papa mikoragna amin'olo rô hagny. Oa! Hitako moa raha ikoragnany amin'olo magnano io. Andao tsika mandeha aminazy hariva, tsika mila mody malakilaky isan'ny manana raharaha anareo amin'ny herinandro io. Ah, ya, aleo basa tsika mandeha agnatogno azy papa. Oa lianina, ino fô moa korokoragnanare tô iato? Zay ndraiky papa zalahy fa diska miambena rô na tsy tia mipody. Ah, mbola tsara malôha anah madamo ô. Salama tompoko ô. Oa zalahy ela zalahy olo io. Ah, mbola tsara, salama anao madama. Tsara fogna, akôry agny? Eh, tsara. Aleo kiliana hody fa andro ma miha-mantsagna zalahy e. Zao izy papa ndraiky Léopold e. Hita zanako. Ravoravo eky za zany papa e. Ah, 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 ah. Iza azy e? Ia Léopold, izy tô zanak'aty. Tena mitovy aminao mihitsy Ravinanto. Ah, ko, ko. Tena zanakanareo marina io ka. Kôry koa zany niany. Walahi. Tsisy azoko onona mihitsy ny zavatra tenen'ireo olona ireo mama a. Aha za fa tsy mamana mandresy fa za olo nitaiza anah fô, re le tegna mamana ndraiky papanao. Noho ny herin'ny vavaka nahatonga ny ity zaza ity mbola hita indray. Ka raha tiako tenenina zany, ao amin'Andriamanitra no ahitana vahaolana rehetra. Tsisy ahitana vahaolana na aiza na aiza na aiza na aiza raha tsy ao amin'Andriamanitra irery ihany. Izay atao amin'ny fivavahana amin'ny finoagna. Ka raha tiako koragna zany, mivavaha mandrakariva. Ka zao izy madama, isaorana anao nitaiza nahabe an'io zafikeliko io. Ka tsy ataonay vita moramora ary tsy ataonay raraka rano raraka amin'ny tany ny vitanao. Ka andao tsika hiaraka andeha any an-trano hanao fety fa miverina amin'ny laoniny ny fianakaviana amin'izao. Fa tsisy raha azoko atà eky baka. Fa anjarako raha nitaiza fô taminazy. Noho ny jalenah zanako nialako anah fa tsy hoe na tsy tiako fa jalenah mafy loatra nijaly za nitaiza anah tô teny nitaiza manokgna za tsy tankilany papanah sady tsy tankilany ery dadahnah de za raiky fogna tsy fidiky zanako niala anah re na tiako zanako hitanah za mbola nitsakaraka anah oy. Zay, efa tsy fotoana hitantarana problème tsony zao. Hiaraka hifaly any an-trano antsika. Ndao, ndao antsika hanakana hanakana taxi dia miaraka mandeha any an-trano jiaby dia any antsika no manao firavoravoagna satria efa miverina amin'ny laoniny ny fiainana noho ny herin'Andriamanitra ihany.